Tamy télé Tatananarivo. Za andeha maly koragnanao zoky be igny. Anao nandeha nivolagna tamy journaliste, anareo boka problème nareo, anareo karaha be fo fa bado cerveau. Tsy mandiniky raha mi-se passé depuis nareo nisy jery. Nareo andrany anareo niteraka tsy ariky nisy jery. Leraka taminy anareo fa nisy jery, tsy imagine nareo raha se passe jiaby. Aza magnano koragna betibety karaha io. Zay antony za mivolagna, za mivolagna. Bon, koragnanakahy volaniko, andeha maly koragnany zoky be Tananarivo tagny, nanonga tamin'ny journaliste aby tary tamin'ny Real TV izy, nandeha nikapokapoko raha tsy hainy, tsy haiko député zovy, député tsy ampy jery, agnarany fo olo be fa tsy ampy jery. Ah, nampahantra antsika ty baka ekonomika, zegny hoe, oh! Raha nampahantra antsika ambarako anareo niany, avy antsika tsy mety mivoatra ty tsika niany. Ambarako anareo ino raha mampahantra Madagasikara. Ambarako anareo, toe-tsaignintsika mampahantra antsika, ny lovain-jafy. Anareo ray aman-dreny nampianatra zay zo, zay amizay mivolagna adversaire nareo, zay amizay mivolagna tsy tianareo. Volagna marigny tsy tian'ny gasy. La vérité, ça blesse, karaha vankibay. Bon, zao koragna la famille hoany. Partagenareo raha ty beka regnindreo farany magnano misy jery aby reo. Ny mampahantra antsika Madagasikara ao, zay gasy. Beka mbo tiako ambaranao amy Real TV ry reo magnaraka mandeha ry. Tsy anao interview ndreo amy Real TV ry, mandeha mikapokapoko raha tsy hainao. Député bado be igny. Ya, anao député tsy haiko faribaka ia tany misy anao igny. Va anao igny député agnisan'ny député bado. Tsy mahay mivolagna. Mampahantra Madagasikara. Ambarako anao reo tsara niany. Zay zegny 80% any Madagasikara ao, 80%. Koa boka mbola atao 60% tsy possible. 80% any gasy. Reo atao hoe maligasy, reo 80% regny. Atao hoe maligasy, maligasy. Zay ato ndraiky zay ka igny hoe gasy. Zay moitié zay gasy. Ireo 80% regny ka igny hoe maligasy. Toe-tsaigny mondroka betibety tsy manjary. Reo zegny isany angafony tsy manjary ho dadiko mahezy. Gasy tsy manjary angafony. Nampahantra antsika, mbola kamaroza antsika gasy antsika katramo. Mikatramo olo amin'ny tokotany fôtaka mbola andeha ilivagnana araiky zegny. Mikatramo amy raha hoanigny ampidirana anaty kibo. Mbola feno raha zegny amintsika Madagasikara ao. Mahita olo mivarotro na mivarotro exemple mokary, olo mivarotro brochette, anao nihina 5, anao nivolagna, anao nihina 2. Katramo zegny. Ombiagna Madagasikara hivoatra, anonga. Fa katramo zegny, olo tsy manjary toetry zegny. Betibety, député mondroka igny, zegny mampahantra Madagasikara raiky volaniko aminao zegny. Mandeha mikomandy koa anao raha hanihanigny ary lafon'olo bazary ary tompony mifoha marandraigny matiny jialy mikarakara varotronany, anao avy ary mila mihina bojo mikatramo, tsy gêne tsy olo be agnatin'ny affaire zay Madagasikara ao. Tsy gêne tsy olo be mikatramo hanigny atao agnaty kibo. Raha ataonao agnaty kibonao katramoenao. Mitrosa hanigny tsy voaefa. Ah, anao ndraiky misy vola magnefa azy, anao misy vola mivangatoaka, misy vola magnano plaisir anao fa anao tsisy vola mandeha magnefa hanigny hoaninao. Ah, raha karaha zay mety, tsy mampahantra Madagasikara zay, mampahantra zegny. Mba tsy mbola maro loatra tsy manjary, olo tsy manjary Madagasikara ao mbola maro. Tianareo koragna zegny, tsy tianareo koragna zegny, raha mi-existe. Depuis za tsy endriky teraka daoko fa nisy raha zay Madagasikara ao, ndraiky tsika zio. Anareo député mandeha mikoragna amy Real TV amin'ny chaîne ary, pardon. Andeha koragna raha mampahantra antsika anareo mikapokapoko. Igny député nandeha nikoragna atao mikapokapoko. Anao mipody mandeha à l'école fa anao tsy mahay raha. Bado. Anao ampianariko raha mampahantra Madagasikara fa. Ataonao hoe voravagna baka niasa zao ty. Fa tonga de vavany zay koragna partagenareo beka mbo regninareo. Antsika Madagasikara mbola tia mikatramo volaniko ampodiko ndraiky. Surtout raha hoanigny karaha reto mokary, raha nianigny brochette asa resaka dasoly, katramoegna. Firy olo magnano raha zegny a Madagasikara ao? Firy olo magnano raha zegny? Mikatramo hanigny atao agnatin'ny kibo. Hanigny hoaninao ampidirinao amin'ny kibonao. Ao sasany mikatramo toaka ny gaindreo. Ro nigiaka 10, ro mivolagna ro nigiaka tsota, soit ro nivolagna ro nigiaka dimy. Malaigna agnefa raha ataonao agnatin'ny heigninao, agnatin'ny faigninanao, katramoenao ivoatra ia ma Madagasikara iegna amy katramo fo tsara andeha mahitsy. Volagna marigny tsy tiany gasy. La vérité, ça blesse, karaha vankibe, karaha firameso be mangotroko. Volagna marigny baka mangotroko atsika gasy. Anareo lagnena, anareo agnatin'ny liste ny 80 % igny, anareo atao hoe maly gasy maty saigny, mpikatramo, mpangatra, mpamoriky zegny anareo agnatin'ny 80 % igny. Lagnena zay eka indreo gasy zay tsy mivolagna zay farany zay olo marigny. Zay tsy andikatramo raha hoaninay zay koa fa nisy jery. Zay tsy endriky nitady vola fa zay tsy nikatramo raha hoaninay. Zay maizany ray aman-dreninay vola na zokinay vola, zay mandeha mivanga mofo lasosy araiky araiky, mivanga aroe aroe. Zay tsy mikatramo jamais. Za tsy ary nikatramo olo fo mikatramo za eto ty zay ndraiky isako ko volagniny. Za tsy ary mikatramo olo, olo fo mikatramo za angovonaka ya, parce que za toujours ragno mbala hely. Za mandeha mahitsy fa legnan'olo tsy mankaty anao, tsy mankaty anao koa ndraiky resaka la guerre amin'igny. Za agnatiny, za olo tsy manjary resaka ady va resaka igny ividividy rahan'olo hoanigny katramoegna. Za tsy agnatiny araiky zegny parce que zay tarimin'olo mpagnanitra. Misy olo boka Madagasikara ao, rô tarimin'olo mpagnanitra fa rô toujours tsy manjary fo, rô toujours angafony fo, rô toujours reste mpangalatra, mpangalatra, mpikatramo, mpikatramo. Madagasikara ao misy raha zay avako ha. Rô député reo mandeha manonga amy chaîne Real TV ry mikapokapoko anao mpidena mandeha l'école. Monsieur député nivolagna tamy Real TV tariva anao, tsy hainao raha nampanitra Madagasikara. Madagasikara hantra atsika koa ikatramo fo mandafo tany amin'olo, tany araiky alafompolo, alafontsota tany araiky a. Olo manjary magnano toetry karaha zay tany mba andeha ilivegnanareo anjaronofotronareo maray io gasy montraka aby leto lagnany agnatiny affaire magnano izy. Aza mandeha mikapokapoko manonga amy chaîne telo ariva. Corrigenay bado be maty saigny, corrigenay ya hay koa tsika ty hitorony katramo fo Madagasikara tsy voatra e io fa tsy question koa. Oh, délestage tsy haiko nino ikatramo jiaby regny, katramo aby hay délestage zay mahaviavy fo katramo fo mahatonga raha jiaby zegny. Atsika koa tsy vola ikatramo Madagasikara ao, ikatramo rango marandray izy karaha tsofotro zegny avenatsika ry. Oh, naty tampoko fola tsara, naty tampoko katramo fa maro loatra la helon'olo, fa maro loatra trosa tsy zakan-tsainanao amy vaniagnanao ao, amy tahaizananao ao, la babinao ao, agnatin'ny lohanao katramon'olo a mikatramo olo fo asa ndraiky mandra-pahafatinao amare fianakaviananao nahitanao naty tampoko accidenté iny vagna automobily naty katramo raha hoaninao ampidirinao agnaty kibonao na nirinofotronao katramoenao. Firy olo magnano raha zay Madagasikara mandeha mihina lasopin'olo ary mbola mikatramo, tsy magnefa trosa, miary lalagna an, mandeha mihina dasôly saoaba ary mikatramo, miary lalagna, mihina mofo lasôsin'olo ary mikatramo, tsy magnefa trosa. Magnano sasany mivavaka, mivavaka l'église efa tsy alafeno ry pastera regny katramo aby mangala rakitry. Est-ce que ndragnahary nagnambaranareo mangala rakitry amin'olombelogno? Zagnahary tsy nagnamboatra vola, toetsaigna nazotsika raha avy vola io hay. Anareo mbola misy leta koa zay fa zegny le fiainana vola mbola misy mikatramo koa mahita masikiny ha tsy maintsy misy rakitry, tsy maintsy misy zegny hoe mpangalatra jiaby anareo igny koa katramo io. Tsy vola Madagasikara atsika mahantra fo tiatsika ty tiatsika lovenjafy mahantra io an iragny zanika io mandeha milelilely ary boka koa gadraigna folany atao fangalagna vola vangoeny chômage maresaka aloha katramo aby zegny. Tsy ataonareo agnatin'ny koragna anareo amy Real TV ary zegny anareo invité ny journaliste mivolagna raha marigny. Anareo député lagnany nanonga tary igny, anao io ndraiky tsy baka avaratra e, baka tsy haiko farifaritra atsimo anao io fa tsy haiko fo agnaranao igny. Aza mikapokapoko mampody ndraiky mianatra tsara be, ianara tsara lesony Madagasikara io ty teza, ianara tsara ino raha misy pasy amy tanindrazagna aty atsika ka 80 % anareo malgasy reo katramo, anareo maligasy anareo katramo raha ataonareo agnatin'ny nofotronareo, hoaninareo, ivilomanareo, katramoinareo, miary lalagna aby anareo, miary lalagna aby ndraiky katramo fo tsy mety mahavita avoleza mikapokapoko gasy mikatramo mandrakizay doria gasy mikatramo anareo maly gasy reo mikatramo. Hay tsy jeune, tsy olo be mikatramo hanigny hoanigny atao agnaty kibo, katramoegna mihina lasopy ary mikatramo, nihina plat raiky mbola katramoegna ary magnano mihina brochette, nagnano nihina 50 brochette, nagnano nihina 20 brochette. Anao moa volagna zima nivainga nazony bojo hena iny ataony brochette an, hanignin'olo katramoenareo, varin'olo katramoenareo reo, rahan'olo jiaby alafon'olo a bazary reo katramoenareo reo, zoma nazony tôpiny bojo an. Anareo zegny a Madagasikara ao zegny fa tsisy olo mandiniky ndragnahary fa mandiniky fiaignananareo fo io. Avy anareo maty ry sasany ao, misy maty sida fa mitraine Madagasikara ao. Zay volagna raha misy baka zay, tsy amorogno. Sida feno a Madagasikara ao, milililia fo sankapoty anareo foaty jiaby ao boko zay. Boko aloha azony sida zay mora hay namanao koa fa hitanao na hena ia na hena ia na hena ia, aza mitambatra ndraiky izy ambilagny ndraiky aretigninany, surtout anareo magnano tsara sora aby belibely reo, anareo kamo feno sida lagnananareo agnatin'ny affaire, anareo tsara sora aby reo, parce que boka anareo tsara sora reo maro ampivanga gâteau-nareo, toroagnandreo vola amizay ariandreo agnaty ao amizay maniny sida-ndreo igny eo anareo setry. Volagna marigny zegny, malgasy aby reto lagnanareo agnatin'ny affaire, volagna marigny tsy tiany gasy. Oh, ny voriky olo sasany han era tongotongo zay efa naregny vorik'olo fo tsary nisika anatin'ny aretigny fa vorikin'olo fo mbo volaiza anareo ty mandoky rano zay mera mise passe Madagasikara ao, parce que nofotronay ty niboaka baka Madagasikara fa ato tsy mitovy raha agnatin'ny ty, ato tsy mitovy agnatin'ny coco ato. Anareo na magnasahana anareo mivolagna, moi je m'en fous de vous, je m'en fous. Zay volagna ndraiky vandivandinareo io, zay volagna la vérité. La vérité, ça blesse. Volagna marigny io karaha vagniky be, karaha fofoko meso be amy tahaizanao. Volagna marigny tsy tiany gasy, mila mamôripôrogno, mila mavandivandy fo isan'andro. Zegny asa nareo malgasy. Partagenareo beka amboregnindreo reto, magnano farany misy jery aby reto, beka amboregnindreo. Oui. Azala, tsy mety voly mavandy raha ko maraindraigny tsika ndratsofotro. An? Vandivandy io tsy mampandroso. Tsisy andrany Madagasikara androso koa avandy ikatramo fo. Tsisy andrany androso. Basy. Zay fa kajo mitandregny loky ranonareo tsy mety vita ty. Mandoky rano tsy olo be, tsy tsaiky. An? Tsy gêne jiaby fa mirigna. Fa mirigna jiaby oe. Olo amizay mivolagna manjary ennemi nareo. Olo mivolagna manjary adversaire nareo. Hoe ah tsy tia zay. Lagnanareo magnano izy. Lagnanareo magnano izy. Ha? Atsika zio mbola tsy mahay koa karakory fombany a Madagasikara ao. Katramo tany volaniko aminareo. Tany 20, ataontsika exemple fo. 50 mètres carré fo. Alafo amin'olo 50, olo 10. Azovy tegna tompiny tany amizegny. Havy ady amizegny. Problème latsika io. Fa raha magneva Madagasikara atsika ao, la guerre totale. Fa zegny fo raha magneva Madagasikara, la guerre totale. Pa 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 pa. Fa mono faty. Fa zegny fo raha magneva Madagasikara atsika ao. Parce que atsika ao fa tsisy olo marigny, fa tsisy olo mitia olo. Anao koa fa mivolagna tsy tian'ny namanao. Parce que zay mila mandeha mivilavilagna fo, mila magnano karaha ty fo, magnano zigizagy fo, mavandivandy, mikatramo, mangalatra, han? Sida ao vaingaigna vola Madagasikara ao. Sida vaingaigna vola. Koragna sérieux zegny la famille. Tianareo tsy tianareo, jeune, surtout reo tsaikitsaiky magnangy reto ndraiky tsaiky lehilahy. Mampalahelo, azafady aminareo fa za hivolagna. Mampalahelo raha mise passe Madagasikara ao. Sida vaingaigna vola. Ry sasany fa tsy tia mampiasa préservatif, kapoty volagniny gasy. Fa tsy tia mampiasa préservatif, kapoty. Tsy vitan'zegny, indraiky fitiavagna lelilely ty, zay volana avy aty, zay boka miteny gasitsika hoe milely. Milely, misongo. Misongo milelilely ty. Kilelilele ty. Ha? Sida partout. Vidigna vola sida. Vidigna vola. Amian'olo 1 million ry tetry. Mangidy lelantingina regny million igny, nefa sida nany mila andeha findrany. An? Yo! Asa mararirary volany na hena ia ry. Azy iny vorehin'olo. Eoe. Sida feno. Tianareo koragna zay, tsy tianareo, sida feno Madagasikara ao. Anareo mandria eo fo, milililia fo, ndao biafa fo fenareo, aza mandeha magnano leraka anareo mbara docteur. Anareo misy raha karaha zegny, aza jiregna raha tokotry atao traitement, tsy magnano traitement fa mila magnabiagna fe fo maregny 1 million, 2 millions, magnabiagna fe sida midriky bakô magnary jerin'olo fianakaviana manitriky fa ze fomba ry sasany magnirika zanakandreo ndao anao lileny folany baka koa itoritsika angalatsika vola raha jiaby zay misy ary tsy haiky minera iragna magnotrognotry rango mbala hery tsy ampitaogno iragna magnotrognotry mangidy lava tenany. Après iragna mandeha milely folany ary angalagna vola amizay folany misy amitsika ao zegny azao ma olo mifagnary jery olo jiaby ty tombo ta Madagasikara fa zay ty 18 ans ny alanay Madagasikara, 18 ans namango zay ny ala tao nianty oh, magnano manonga amy Real TV ary rô député montraka aby regny magnano mahay mikoragna re anareo ma mahay raha ampadoagna anareo he anareo mahavita magnary jeriny gasy. Anao koa satro magnadoso olo amin'ny asanany Andry Rajoelina regny rô député tsy esa député ny azovy rô igny fa bado député igny ngosana bavy mikapokapoky tsy hainao raha nampanitra Madagasikara katramo maresaka loatra tany tokotany araiky alafa amin'olo 50 angalagna vola vangoe chômage tsy fisiagna vola igny ty hovantagna malaky zay problème tsika Madagasikara ao ty hovantagna malaky olo amizay mivolagna ny marigny tsy tianareo. La vérité, ça blesse. Volagna marigny karaha vankobay tsy tianareo. Anareo olo vendragna lagnananareo agnatiny affaire lagnanareo nagnano izy vendragna bado maty saigny hay anareo ty isaka anareo andeha nonga amin'ny chaîne télé reny andeha vandivandy fo andeha volagna raha tsy miexiste amy donia. Volagna raha misy amy firenenantsika zay fangatagna raha misy amy firenenantsika volagna basy Jirama faran'olo mikatramo katramo mandrakizay doria andesindreo milevigny amin'ny nofotry any katramondreo io tsy hitanareo Jirama mikatramo olo io rano marandraigny ary facture fa tsy hainao karaha volovolony fagneva tsy hainao karaha volompory facture za elanareo ndraiky fa lokiloky ranonareo ty fa zay corrige anareo ndraiky mandra-pahafaty tsika jiaby sanabavy e mampateno za anareo vraiment mampateno za la famille hoany sérieux mampateno za anareo la famille hoany. Bon, zegny discours ny any fa za miambigny anareo manonga amy télé koa ande kapokapoko kapokapo raha mampandra Madagasikara katramo hanigny ampidinareo amy nofotronareo katramoinareo a mandeha mivanga ran'olo an-tany ary mikatramo miary lalagna katramo fo amy fiainagna tsy mety miova toetsaigny ha ry sasany fa tsy mahavita magnanatra zanakandreo fianakavianandreo sida fa mitrainy Madagasikara ao mbola mila mavandy fo ô ny voren'olo ô takarakatsika ino ma vandivandinareo ty mivolagna raha misy amy firenenantsika ao basy eky vandivandy olo vendragna aby reto tsy amijery aby reto agnarany fo olo be fa tsy amijery. Azafady, azafady aminareo la famille hoany za fo commence empaka ndraiky anareo ty ha nareo vraiment bête anareo ty azafady aminareo.